Nisy androany ny adihevitra sy fanontaniana izay niarahana tamin'ny vondron'ny mpandraharaha teto Madagasikara sy ny kandidà roa hiatrika ny fihodinana faharoa. Ka anisan'ny nanatrika izany ny kandidà Marc Ravalomanana laharana faha-25. Fanontaniana maro eo amin'ny lafiny fandraharana eto Madagasikara no nivohitra tamin'izany. Toy ny tsy fandriampahalemana izay manjaka amin'izao sy ny fitondrana tsara tantana. Vous allez voir, on ne blague pas pour l'économie parce que c'est vous les clés, non pas la clé, les clés du développement de ce pays, c'est le secteur privé, ça c'est mon, euh, ma stratégie, travailler étroitement avec le secteur privé, c'est vous qui va créer des emplois, c'est vous qui va réévaluer notre monnaie, c'est vous qui va aussi euh, donner l'image de Madagascar ici en Afrique, en Indienne. Donc je compte sur vous. Naharitra adiny roa mahery ny adihevitra sy ny fanontaniana, ka nitondran'ny kandidà Marc Ravalomanana ny vinan'asany sy namaliany manontolo ireo fanontanian'ny mpandraharaha. Tena be ahiahy izy ireo. Zavatra anankitelo ngeda be. Voalohany aloha tena ahiahiahiny sy tahotra ao aminy sécurité. Ao anatin'izany sécurité ny business-ny, sécurité physique ny personnel ary ny sécurité ny investissement ampiasainy eto. Hoe ahoana no ahazoana tombony. Zay izany ny ahiahy voalohany. Faharoa, ny ahiahiny tena ngeza be anankiray koa dia hoe ahoana ny fandanana ity resaka énergie ity, électricité. Satria tsy afaka hanao business eto Madagasikara mihitsy ary zao ny endrika sy zao ny vidiny sy zao ny zavatra misy. Napetraka eto ary zao tsika dia nisy délestage. Tena ahiahiahiny be satria firenena manana électricité mora sy azon'ny olona rehetra idirana no mampandroso firenena. Ary ny ahiahiny fahatelo, tena fahatelo izay tena iankinan'ny ainy dia ny stabilité politique. Marina ny ahiahiny zany, d'accord aminy mihitsy. Tsisy le continuité de l'État. Tsy maintsy ataontsika koa zay ametrahana an'ilay tany tan-dalàna, le bonne gouvernance aloha, zay no tsy maintsy apetraka. Bonne gouvernance ary faharoa zay tsy maintsy atao koa dia tsy maintsy ahitsy na amboarina io constitution io. Satria raha io no mipetraka eo tsy tsy afaka miasa firy. Ary ny fahatelo farany, ny fahatelo farany, le fomba hitedavana vola hamatsiana le petite et moyenne entreprise ary indrindra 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 ilay banky mba ahafahan'ny entrepreneur afaka mampiasa vola satria avo loatra ny zanabolan'ny banky eto Madagasikara. Marihina moa fa efa nisy ny adihevitra sy fanontaniana toy izao tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny taona 2013, ka tsy niova firy tamin'ny fanontaniana tamin'izany ny fanontaniana napetraka tamin'ity androany ity noho ny fahatsapan'ireo mpandraharaha fa tsy niova firy ihany koa ny toe-draharaha teto Madagasikara nandritra izay dimy taona izay.